Salama e! La tsara Bilal e! Mbola tsara vô! Hoentiko aty amin'ny rue de Rigny eto Toamasina ianao. Vita soamantsara ny ampahany amin'ny rue de Rigny eto Toamasina. Lalana izay mampisaraka ny Tanambao ankilany ary Tanamborizano sy Androranga andaniny. Mankasitraka sy misaotra ny ben'ny tanànan'i Toamasina, Andriamatoa Alain Andrianopelizantsoa, ireo mpampiasa lalana satria dia tebiteby rehefa mandalo eto amin'ity pont Bele ity. Pont Bele izay mampisaraka ny Androranga sy Tanamborizano. Raha tsiahivina vetivety dia lalana ratsy be eto amin'ity pont Bele ity. Nananosarotra ny fifamoivoizana. Efa naongan'ny posy teto i Maman'i Soaza, sady naratra no Efa naongan'ny posy teto i Maman'i Soaza, sady naratra no vive le vent, ny entana rehetra dia nipitika any anaty ranom-potaka. Efa nazerany teto koa lay moto vaovao be Zambogon an-dRado ka lesa maro a ny efa nivadika teto a efa nopubliena tamin'ny Facebook. Tamin'ny fotoanan'ny propagandy a dia nilaza ny ben'ny tanàna fa dia ho amboarina ity ampahan-dalana ity a. Tanteraka araka izany ny fampanantenana nataon'ny ben'ny tanànan'i Toamasina Alain Andriafanomezantsoa. Raha hiverenantsika vetivety ny tantara, aiza moa izany lalana rue de Rigny eto Toamasina izany? Ny lalana rue de Rigny dia miainga avy ary amin'ny quatre chemins, mandalo an'iny Château d'eau, mandalo amin'ny pont Bele, mandalo an'iny fasana Karana iny ary mipaka hatrany amin'ny barrière. Fa iza aloha ilay Runi eto Toamasina e? Runi na i Amiral Henri de Runi. Mazava loatra fa dia manamboninahitra ny tafika an-dranomasina frantsay. Maty teo amin'ny faha-53 taonany tamin'ny taona 1835 i Amiral Henri de Runi. Ny tena nahafantarana an'i Runi dia tamin'ilay bataille de Navarin. Izany hoe Navarin izany dia any akaikin'i Grèce tamin'ny taona 1827. Nisy mantsy ireo escadre izay nifandonan'ny Franco, Anglisy, Rusy, ny Turc, ny Egyptiana fa dia nitarika ny miaramila frantsay izany i Amiral Henri de Rigny. I Amiral Henri de Rigny izay namela ny anarany eto Toamasina nanomboka tamin'ny taona 1932. Tamin'ny taona 1932 tokoa mantsy dia ny lalana Despuy dia novana Amiral de Rigny, anarana izay mbola tazominy mandraka ankehitriny. Tsy eto Toamasina ihany no misy izany anarana Rigny izany fa ny Baie de Rigny any Antsiranana any Diego Ceres dia namela ny anarany ihany koa izany Amiral Henri de Rigny izany. Nentiko taty amin'ny rue de Rigny eto Toamasina ianao a, rue de Rigny eto Toamasina izay vita soamansara ny ampahany izany rue de Rigny izany a, izay lalana mampisaraka ny Tanamborizano ary Androroanga ary any ampitany kosa i Tanambao izay nampitebiteby ny olona tokoa fa dia vita soamantsara ary dia misosasosa eto. Tandremana ny hafainganam-pandeha, tandremana ny vitesse fa dia efa vita soamantsara ny ampahany rue de Rigny ka dia velom-pisaorana ny ben'ny tanàna Alain Andriafanomezantsoa ny mpampiasa lalana. Somby tsara e! Amin'ny dia tantara manaraka.